Andriamatoa Monjarondefo moa no voafidy tarika izay komitim-panomana ny fionambeny olom-pirenena izay ary anolotra olona iray avy ireo vondrona andray anjara ao anatin'izy ity aorianan'izay isy ny fivoriana iarahany rehetra. Tsy alalavitra an'izay ihany isika amin'izao androny fanatontoloana izao, mbola misy ary ilaina ve ny fiandrianana pirenena ho an'ny firenena tratraoriana toa an'i Madagasikara, izay moa no isan'ny lohahevitra ny sarihin'Andriamatoa Rabearimanana Gabriel ireo olom-pirenena niatrika ilay hetsika ny tantera natao amin'ny ibisa. Raha antsika eto izao manaraka izao ny akom-baovao. Mila miady ary miaro ny fiandrianam-pirenena ny Malagasy. Sarotra nefa ny fiarovana izany raha ny hevitr'Andriamatoa Rabearimanana Gabriel, maître de conférence. Ny fiandrianam-pirenena dia zavatra lehibe saropady nitokoman'ireo fitandrazana ny fanesatra amin'izay, satria no heveriny fa raha tsy mahaloe tena ary manana fiandrianana ny firenray dia tsy afaka mandroso. Ny fanontaniana mipetraka hoe amin'izao fotoana izao ve mbola ilaina zany fiandrianam-pirenena zany ary azo heverina ho misy? Mamaly aho hoe tena mbola tsy lany andro, fa ilainy tanotrantsika ny miady miaro zany fiandrianam-pirenena zany. Raha tsy misy mantsy ny fandrianam-pirenena dia tsy afaka misitraka ny harena voajanahary araka ny alantsika azy sika eto Madagasikara. Raha tsy misy mantsy ny fiandrianam-pirenena dia tsy ho tonga any amin'ny vahoaka mihitsy ny vokatry ny asany fa tsetsefin'ny hafa. Zay ny mbola mety ary ilana ny fiandrianam-pirenena, nefa iaraha manaiky koa fa sarotra ny fiarovana zany amin'izao tontolo amin'izao fotoana ny fahatontolony izao. Sarotra satria raha ny firenena mikambana dia milaza fa miorona eo amin'ny fanajana ny fiandrianany firenena tsirairay avy, souveraineté des nations. Nefa ny firenena mikambana ihany tamin'ny valo amby valopolo sivinjato sy arivo dia naka fanapaha-kevitra hoe azo atao ihany ny mitsabaka amin'ny raha tokantranony finiray a rehefa misy loza miatra ao, misy fahavoazana lehibe ao. Niteraka resabe ihany koa raha tsy ahivina ny faneho-kevitry ny lehibe ny masivon'ny Frantsa mikasika ny fanesorana ny talia jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana teo aloha Orlando Robomanana. Samy namaly ity lehibe ny masivo ity moa na ny mpiraministra lehiben'ny gouvernementa na ny filoham-pirenena. Tsy ho ivelany ihany reny rehetrareny na ny nambaran'ny ambassadera de France na ny valibotana avy amin'ny mpitondra fanjakana. Tsy nila ny teny anareny akory ny ambassadera de France fa rehefa raha mahafantatra ny fijerin'izy ireo, ary tsy nila nanao fihetsiketsehana lehibe teo reny akory ny filohan'ny repoblika, ny prime ministra sy ny ministra samihafa raha ohatra ka hiaro ny fiandrianam-pirenena. Ho an'Andriamatoa Gabriel Rabearimanana, raha tena hiaro ny fiandrianam-pirenena ny mpitondra dia tokony atomboka amin'ny fitankina ny famerenana ireo nosy antsoina hoe ils éparses ho an'i Madagasikara izany.